Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 12 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 13 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anorambaratra. Hisy tafiotra raha ela ny ranomasina ao anaty oram-baratra. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 4.8 hatramin'ny 1.5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Hisy tafiotra raha ela ny ranomasina ao anaty oram-baratra. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1.4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Mananjary. Fa ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny any Ekafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.2 hatramin'ny 2.2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny 2.2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro fa mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny alina any avaratr'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Sainte Marie sy Toliara. Fa ho avy atsimo na hiovaova ny rivotra any Ekafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny 2.5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'ny orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra manakaiky ny morontsiraky Melaky ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny Ekafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1.5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety arahi-kotroka. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Fa hihodina ho avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1.2 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety arahi-kotroka. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra.